Mendrika iaina fiainana mamiratra ny olona rehetra. Izany fiainana mamiratra izany dia fiainana lafatra, fiainana kanto ary indrindrandrindra fiainana feno fahasambarana. Ny lalana makany amin'ny fahasambarana dia fahaizana mankafy ny androany. Mandrindra ANDRIAMIARISOA ny anarako ary ny lohahevitra hoentiko amintsika androany dia hoe teo sambatra, Ankafizo aloha ny androany. Amin'ny endrika poezia na tononkalo makamaka tahaka silamina kely no hitondrako amin'izany antsika rehetra, ka manasa antsika rehetra hanaraka izany hatramin'ny farany ary ihany koa ankafy izany. Teo sambatra, Ankafizo aloha ny androany. Fa toy ny ahoana moa izany olona miaina fahasambarana izany? Voalohany indrindra dia olona miaina fiainana lavitra tomany. Na dia misy alahelo aza dia miezaka mandrakotra faliana, dia izay mitranga rehetra hitany amamiana. Motsy izany va ny nofinofitsika? Manana fifaliana trany amin'izay rehetra miseho, manana fanantenana ka na tsy mety izao aza rena indray avy eo. Na mitohy zavatra mahakivy indrindra aza mbola mila mirana dia izay mitranga rehetra na faran'izay manahirana aza. Tsy ilay tsiky mpiatsarambela tsia fa ilay tena vokatry ny fo dia sy ny endrika ivelany ihany no mpifaly fa ny any anaty ihany koa. Izany ny fahasambarana feno. Ianao koa te ho tahaka izany? Ankafizo ahy aloha ny androany. Ny omaly efa lasa tsy azo averina intsony, adinoy izay nandratra dia izao ny fomba ho tony. Solointsika azafady izao alahelo lava izao dia tongava saina fa tsy verina intsony ireo olona nandao anao. Eny haiko hoe ny omalinao tsy lafatra, reraky ny takaitra ianao ka mahatsiaro ho sasatra, fa avitsory avokoa tsy haratsy ny lasanao tany dia azo iasana saina, Ankafizo aloha ny androany. Ny anio koa tsy ho voatery ho tsara, fa ekeo izay eo rehefa hoe izay aloha ny anjara. Dia ataovy hoe anio sisa ny farah andronao eto. Andronao farany dia ho fenonao sento. Maninona indray moa raha mba mianatra amin'ity? Satria lasa andany andro akala miaty sy ny ary dia mianatra mamela dia manadio fo. Tsy haiko aloha. Ny hoavy ankamantatra ny ampitsy mbola tsy hay, fa ny anio aloha hatrehana dia aza manina amin'izay vita rehetra izay. Mety sy sony aza angamba ny ampitsy izay andrandraina, ka hifalio any androany atsaharo ny taraina. Araraoty avokoa hatramin'ny segondra vitsy andalovana, tanterao ny nofinao ka mamy no tsarovana. Ankafizo aloha ny androany. Tsotra tompoko.